Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 15 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 16 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hitoetra any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny nosy ny tsioka atsimo manomboka rahampitso alina. Hisy araka izany ny alon-drano aterak'izany ho an'ny morontsiraka ireo ary hihitatra hatrany amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanana izany. Vokatr'izany dia hahery ny ranomasina, tombanana ho telo hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja, hahatratra efatra hatramin'ny 4,5 metatra izany eo anelanelan'i Morombe sy Farafangana. Ny fotoana hisehoany kosa dia ny alarobia 16 oktobra 2024 ny maraina ny eo anelanelan'i Morombe sy Farafangana, Hiitatra miandalana any amorontsirak'i Menabe, Melaky, Fitovinany izany ny alina. Ny alakamisy 17 oktobra kosa no hisehoan'izany amin'ny morontsirak'i Vatovavy. Tombanana hidina miandalana ny onjan-dranomasina amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny zoma 18 oktobra 2024 amin'ny maraina. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Mamorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja kosa 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hatratra 28 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsimo ary hihitatra miandalana mankany avaratra izany manomboka ny tolakandro. Hanonja be ny ranomasina. Ny haavon'ny onja kosa 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hisy ny tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora any atsimo Farafangana amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo kosa izany any atsimon'i Vangaindrano ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra manakaiky an'i Taolagnaro amin'ny fiafaran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy any atsimo. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia hanorana tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimo. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra telo hatramin'ny 3,5 metatra any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Hisy kosa ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akabo, hisy ny orana tandrifin-drahona fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho avy atsimo kosa manomboka ny alina ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja indray dia 1,5 hatramin'ny 2 metatra ary hahatratra 2,5 metatra ny alina. Hiakatra 3,5 hatramin'ny 4 metatra izany amin'ny fiafaran'ny fe-potoana ny olan'ny rano avy any atsimo andrefana. Tanjona Akaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manomboka ny tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manakaiky ny tanjona Ankaboa amin'ny fiafaran'ny fe-potoana noho ny alin-drano avy any atsimo. Ho an'ny tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana na andrefana kosa izany tolakandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny manomboka ny alina ka ho 28 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia mety hisy ny orana tandrifindraona vitsy, indrindra amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora, hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia antsasa-metatra hatramin'ny iray metatra.